Ya, Hery Rakotondrabe miaraka aminao a. Teny fampaherezana fohy, motivation fohy dia fohy no omeko anao zao. Henoy a, tapitra ty taona, afaka andro vitsivitsy dia tapitra tanteraka 2023. Nenina zavatra niseho passé tamin'ny fiainanao, nenina zavatra niseho tamin'ity taona ty a, ty misy torohevitra anankiray omeko anao a, zay afaka hanova zavatra ngeza be a, dia amin'ny alalana gratitude. Ny gratitude dia zao: ny fahaizanao mankasitraka ireo zavatra rehetrarehetra nitranga, na ratsy na ny tsara, dia ny fahaizanao mankasitraka an'izay zavatra zay a, zay no antsoina hoe gratitude. Henoy aho a, matoa ireo zavatra ireo nitranga dia misy antony, misy dikany ary misy zavatra tiany atongavana, ary zay nahatonga le izy natao hitranga aminao mba ahafahanao maka lesona. Ny zavatra ataonao amin'ny tendro anty a, manokana fotoana fohy zay tsy hijerevanao amin'ny alalan'ny fanenenana, tsy hijerevanao amin'ny alalan'ny culpabilisation, fa hijerevanao ny amenao amin'izay solomaso anankiray zay antsoina hoe gratitude zay a, dia hitanao fa hanova zavatra.